Oui, même ni village voire acoustique, même ni ivovo, manaraka iti simbolo anaten ni lafni arapasalamana atani. Taurin ni fantaisan ni rio CSP2, marar ni COVID-19, tia niena ni sandoula atunga anamarna ni fasalamani inem ni village voire. Tanepinto ana tia nanreoula yo ni fatsatisan andio ni centre médical lan COVID-19 village voire. Akitin kusa tia yo ni ronzatio sisa anutunga aheni simtsilka anite pasalamana. Izay araka ny fanazavana nomeny ny tompona andraikitra dia isan'andro miasa isan'andro manala ny mpitsabo eny amin'ny village voire marina fa fitsiriana ny fahasalamany marary no atao eto ary aorin'izay vao manome ny heviny ny mpitsabo na tokony hanao fitiliana ilay marary na tsy ho any poentsika amin'n'ity vaovao manaraka ity mbola ao anatin'ny akon'ny COVID-19 hatrany tsy nanadinony vahoaka ny mahajanga ny fitondram-panjakana mitombo isan'andro ma tsy nitahan'ny olona mitondra ity valinaretina COVID-19 ity ao boeny noho izany dia tonga tanyterana ramatoa ministry ny fanabeazam-pirenena sy ny fampianarana ara-teknika sy arakasa ramatoa asomako elia beatrice nanome tanana ny centre régional de commandement opérationnel any boeny mitina ny vaovao Louva Ramanatsosy Mamy Rasamoely. Tonga tao mahajanga ramatoa ministra ny fanabeazam-pirenena sy ny fampianarana ara-teknika sy arakasa ramatoa Asomakoho Elia Beatrice nitondra ny anjara biriky ny kananome tanana ny centre régional de commandement opérationnel boeny na ny CRCO sy ireo tompona andraikitra rehetra amin'ny fametrahana paikady ho fiarovana ny vahoakany boeny amin'ny fiparitahany coronavirus. Tondra ihany koa fanampiana maromaro, misy fanafody, misy CVO, misy botifotsy, misy kodoro, izay hitantsika fa mitombo ilay aretina, tsy maintsy mitombo arak'izany koa ny trano sy ny efitrano tokony andraisana azy dia nampitombo an'izay kodoro sy ny farafara na fandriana hoentina andraisana an'ireo marary ireo sy ny fanafody ho ampiasaina amin'izany. Ny prefian'ny Majanga sy ny lehibe amin'ny faritra boin'ny mpisolotoerana Andriamatoa Bazezy Vanombe Klavela ary ny taleparitry ny fahasalamam-bahoaka noho ny solotenany CRCO boeny ka nandray ireo fitaovana voalaza ireo. Ny lehibe amin'ny faritra boin'ny mpisolotoerana izay efa nanatanteraka dingana maro niarahana tamin'ny mpiara-mpiombonatoka isan'izany ny fiarahana tamin'ny vokovokomenina malagasy tamin'ny fanentanana ny olona amin'ny fanaovana arovava. Ny tanana ihany koa ny vahoakany boeny mba hanaraka ireo fepetra sy ireo toromarika atolotry ny fitondram-panjakana.